Mitana ny toerany hatrany eo amin'ny sehatry ny fiompiana, ny fiompiana kisoa. Mbola malalaka tokoa ny tsena amin'ity sehatra ity ary mampitombo isan'ireo mpiompy anaraka fiofanana tokoa izany. Dia jerentsika ireny sary. Isan'ny sehatra mbola mahaliana ireo malagasy ny seha-piariana fiompiana kisoa amin'izao. Mbola malalaka ny tsena raha ny fanambaran'ireo mpiofana manaraka fiofanana etsy amin'ny MPE na ny Malagasy Professionnel d'Élevage etsy Namisany. Isan'ny zavatra ohatra fiatrana azo ivelarana mihitsy izany ity resaka fiompiana kisoa ity satria ny olona zany mihina kisoa foana e. Kisoa zany mbola atao hoe mbola sehatra azaka ivelarana. Ny fampitombona traikefa sy ny ahazoana vokatra tsara ahafahana mampivelatra ny fivelomana no antony anarahan'ireo olona fiofanana etsy amin'ny MPE. Nahasarika ana amin'ny fiofanana eto amin'ny MPE zany dia momba ny fiompiana kisoa. Tsy izay efa ela no miompy kisoa nefa tsy mety avoavoaka fa ato no misy an'ilay malagasy professionnel des élevages dia tayampitombon-tsakefa. Ny olana zay tsaina zany matetika teo amin'ny resaka vaksiny maty foana ilay kisoa dia ny tena moa tsy mahafantatra hoe misy fiofanana zao dia nakaty. Dia mbola tayaibe kokoa amin'ilay tsakefa amin'ilay fiompiana. Fiofanana momba ny fampiterahana kisoa sy ny fanatavezana amin'ny fampiarana ny teknika moderna no atolotra ireo mpiofana mandritra ny 3 andro izay ny atomboka omaly ary tsy hifarana ratsy ny rampitso. Ka ireo mpiompy sy tehiditra amin'izay sehatra fiompiana kisoa izay mihitsy nomena fiofana eo amin'izay fanatsarana izany. Teknika moderna ohatra zao amin'ny sakafo be dia be amin'ny olona mihitsy no manatavy kisoa amin'ny vary masaka sy amin'ny pombo fotsiny na katsaka fotsiny na ohatra izany dia hatsaraina ilay izy satria tsy ahazo vokatra tsara mihitsy ianao raha tsy miankina amina profondy. Misa 20 ireo manaraka ny fiofanana izay hitana lehilahy sy vehivavy. Isan'ny manaraka fiofanana eto ihany koa ity renim-pianakaviana ity. Tombony lehibe no ahafahana miompo izy ary ahafahana ihany koa mikarakara tokantrano. Tsy voatery asa amin'ny orinasa ny vehivavy vao afaka nampy ny fiariana ao an-tokantrano. Nampanosika naraka andeha fiofanana mba te hiompy. Te hiompy dia atao mba manara-penitra ilay izy fa tsy miompiompy fahatany. Mba te hahazo vokatra tsara izany. Mba te hanatsara an'ilay vokatra ilay tsena ihany koa mba tanjona satria indraindray ianao mividy kisoa dia kisoa mahikely na ohatra n'izany mividena kisoa dia kisoa mahikely no eny ohatra izany. Ohatra hoe mba te hikaroka izany hoe te hamboka zavatra tsaratsara kokoa e. Tsy ny fiofanana. Manaraka ny fenitra mahamaty ihany na momba ny fiompiana kisoa ihany no hita ao amin'ny MPE. Fa ao ihany koa ny fanatsarana ny fiompiana akoho gasy, akoho fakana nofo, ny famokarana atimatavy, ny akomana atody lava ary ny fiompiana trondro. Dia iny ihany koa no manakatona ny fotoana ny fampahalalam-baontsika Ripijery Ajaina tamin'ity alina ity. Isaorana isika tany an-tokantrano tany naharitra anjery hatramin'ny farany. Mamy fotoananao kosa ny sampana fampahalalam-baovao ny fahitalavitra MTV ho amin'ny rampitso indray. Mametraka ny veloma mandrapitafary tompo klasy tompoko vavy. Bijouterie Santia, immeuble Arena, Antanmen. Nanoltanoteo, vovo.